Sekoly tsy miakina Notre École tsy adana fanampiana sahirana setsika ara-javakato no namarana ny taona 2024. Ny fizarana fanampiana ho an'ireo mponina sahirana aty amin'ny faritra manodidina sekoly dia efa fanao ny sekoly Notre École tsy adana isan-taona. Ny alarobia 20 Desambra 2024 lasa teo ary dia olona sahirana mahatratra 50 isa-teo eo no zarana fanampiana toy ny vary, voamaina, siramamy, sira ary tsy adino koa ny vatomamy isan-karazany izay entina raha amfaly akatoko izao fankalazana ny fetin'ny krismasy taona 2024 izao. Fantatra fa vokatra ny fanomezana ataon'ireo mpianatra mandrato fahalalana atao amin'ity sekoly ity no antotsana izao fanampiana izao andaniny fa ankilany kosa dia taony tantsoroka ao omen'ny sekoly. Marihana fa tafiditra ao anatin'ny asa sosialy sahan'ny sekoly izany raha araka ny fanazavana azo. Fa ny zoma 20 Desambra 2024 lasa teo kosa dia niara-mifaly tetsy amin'ny Konako Eg Sankatso ireo mpianatra sy mpanabe ary mpandraraha ato amin'ity sekoly ity. Spanish church plays alone, our Germans fill their shoes with hay. If you're carrying out on Christmas Eve, you might live. People
loha hevitra noraisina tamin'ity hetsika ity dia ny hoe noel autour du monde ka nampiain'ireo mpianatra ny fahakalazana noely maneran-tany ho an'ireo ray aman-dreny tonga nanatrika ary nampisehon'izy ireo ny fahakingany sy ny fahaizany no ratoviny tato amin'ity sekoly ity izay tena nampivalalano nampitazana tokoa nandray anjara mavitrika tamin'ity hetsika ity avokoa ny mpianatra rehetra eto anivon'ny sekoly ny atomboka hatrany amin'ny kilasy ambany indrindra ka hatrany amin'ireo kilasy zokony indrindra izay samy notarihan'ny mpampianatra izy ireo avy tiana manamarika fa ity sekoly tsy miankina atsoina hoe notre école tsy adiny ity dia anisan'ny sekoly sangany indrindra ety amin'ny faritra manodidina ary misongadina hatrany amin'ny tahapambiazana amin'ireo fanadina-mpanjakana isan-karazany ny fianarana no lova tsara indrindra